Kolo FM manolotra ho anao Alatr'olona, tantara nosoratan'i Vetsoniarilala. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinèse. Miaraka amin'i Ianitah, Niravo, Sofaniry. Mandray feo, i Anjanekeny. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Ô ry Vero a! Efa mba henonao io vaovao malaza eto an-tanàna amin'izao io? Humm, vaovao inona lesy izany? Humm, tena mbola tsy naheno n'inon'inona mihitsy aho. Fa inona ilay izy? Ka amin'ity herinandro ity ange no hiverina eto an-tanàna i Safidy e! Safidy ilay miasa any Canada. Ahoana? Izany e! Safidy malalako ve izany? Malalako angaha? Ssy! Aza mirediredy ry kala f'efa vadin'olona ange iny e! Vita hono ny asany tany Canada dia hody amin'izay lery ary tsy hiverina intsony e! Hijanona eto amin'izay izy. Oay lesy, tena mahafaly kosa izany vaovao lazain'lah izany a! Hahita an'ilay olon-tiako indray aho izany manomboka eto. Za ange lesy teto tena nalahelo azy mafy mihitsy e! Tena tiako iny. Humm, ry Vero a! Averiko indray hifantsika ao an-tsainao f'efa vadin'olona ange hoa Safidy e! Tsy mendrika ny ho vadiny iny vehivavy iny fa za no mendrika azy e! Jereo ireny zavatra rehetra lasa ireny. Niasa tany Canada hono Safidy. Tena tsy rariny ange ireny e! Ein, fa fiainan'izy ireo izany fa izay idirana mihitsy e! Sady indray mandeha any ange iny vadiny iny nisolafaka dia tsy nanohy ny ditra intsony e! Efa niova izy! Humm, mampalahelo ahy loatra lesy Safidy amin'ny nanaovany iny sipa iny azy ka. Humm, ianao ve mihevitra fa tsy nanao ny hadalany koa izany Safidy tany amin'izay nalehany tany ka? 5 taona ange izay e! Humm. Bandy ohatran'iny ve ry Vero dia tsy mba nampirafy ny vadiny koa izy tany ka? Olona hendry be lesy iny tsy mivadika izany ah! Jamba loatra amin'ny fitiavana an'iny kala maditra iny izy dia tsy mahita ny fitiavako azy. Tsy tsapa mihitsy ny fitiavako azy miredareda tsy mety maty ato am-poko. Hum, raha za aloha ianao ry Vero a! Tsy maka aretim-po amin'izany aho. Izay mahasoa anao banjinina e! Ka ny eo akaikin'ny safidy ihany lesy no mahasoa ahy. Hum, dia ataovy ary fa ho lasa adala amin'izany eo ianao. Sady rakobon'i Raprezy izany rediredinao izany e! Ataony mahita ianao. Isy, iza no hiteny azy an'izany io raha tsy ianao angaha? Lety e! Na dia mampinamana antsika fotsiny aza ve dia hilaza an'izany aho e! Ah mba sanatria avy kosa ry kala a! Iza no mahalalako? Dia ahoana no anaovantsika an'io anniversaire amin'ny mahatoky io ry Safidy a? Ho jerijerena fotsiny amin'izao ve? Hum, aiza koa dia ho jerijerena fotsiny fa ianao koa izany e! Manao sakafo tsara tsika telo mianaka dia omena fanomezana lery. Aza matahotra ianao fa ny zanatsika indray tsy ataoko ambanin-javatra izany. Humm, tsy ampy izany ry Safidy a! Farafaharatsiny mba manasà olona hiaraka hifety amintsika tsika amin'io fotoana io. Andro iray ho azy ange io e! O ry Anja, dia olona iza anefa no asainao eo an? Ireo fianakaviantsika ange ka any lavitra any daholo e! Tsika telo mianaka ihany no mipetraka aty. Tsy voatery ka! Tsy azoko. Humm, dia iza izany ilay asaina aloha e? Ireo mpiara-monina amintsika ireo ko! Sady mba fety amin'ny fahatongavanao eto an-tanàna indray re a! Mendrika raha hanasa ny mpiara-monina isika mba harozy azy amin'ny fahatongavanao sy ny anniversaire amin'ny mahatoky e! Eny e, ohatran'ny marina ihany aloha izany lazainao izany ko! Hum, tena marina fa tsy ohatran'ny marina izany. Manasa ny mpiara-monina amintsika isika an, dia asaina koa ry président-pokontany mivady. Izao ry zareo dia efa tenenina na dia somary mbola lavidavitra aza ilay fotoana. Hum, tena mety be izany ry Anja. Aleo ary aloha tonga dia ilazana ry zareo mba hisy handaminan'izy ireo ny fandaharam-potoana any amin'izany ko. Ie, tsika telo mianaka mihitsy no mitety isan-tokantrano hilaza an'izany. Ka raha izany alaivo ary mahatoky dia andao izao dia efa hiteny an-dry zareo tsika e. Mipetraha mihitsy aloha ianao fa hiresaka tsika. Fa mipetraka ange e! Tsy mijangana akory ny fahitanao ahy. Fa resaka inona? Zao e! Tonga teo Safidy telo mianaka. Ianao moa tsy teo dia tsy maintsy za irery no resahan-dry zareo ko. Fa Safidy iza aloha ity resahanao amiko ity fa tsy fantatro e! Betsaka ny Safidy eto an-tanàna. Iza amin'ireny izany tonga teto izany? Ohatra e! I Safidy vadin'i Antsa re le avy niasa avy any Canada iny e! An? Fa nanao inona teo ry zareo? Ohatra, zany koa ve dia tokony hoe hahataitra anao ohatran'izao e? Tsy izany fa nanasa antsika izy mivady mba ho avy hanatrika oniversieran'ny zanak'izy ireo lahy tokana hono e! Sady ho fiarahabana ny fahatongavan'i Safidy eto an-tanàna indray hono ko! Izany ve? Ee! Raha azoko tsara anie izany dia hampidirantsika amin'ny fananan'izy ireo vola ry zareo e! Tsy ampafiran'izay niasa tany ivelany dia misekoseko aty amintsika aty. Tsa! Be zesta izany raolona ka! Indrindra moa fa iny vadiny iny. Hum hum hum! Izay indray ilay toe-tsaina tsy mamely a! Tsy mahazaka namana mandroso ve izany sa ahoana e? Sady tsy misekoseoka araka izany lazainao izany koa ry zareo a! Fa te hizara ny fifalian'izy ireo fotsiny. Mba ovay izay fisainanao izay fa tsy tsy tiako izay ry Vero ka tena marina e! Hita fa hizesta antsika fotsiny ireny ky. Ka eny ary e! Dia tsy handeha hanatrika an'izay fanasana ataon'izy ireo izay izany ianao? Tsika efa torohana voninahitra indray ve ry Vero no saro-piavina kosa? Hum! K'inona moa izany fa tsy maintsy mandeha ko. Tsisy manery anao kosa aloha an! Ok hazava tsara ny resaka. Afaka mijanona miambotrano ianao na manasa lambato. Zany koa hoe dia hanahirana? Hitondrako ambina kalokalaina ianao rehefa mody aho e. Ah, rehefa handeha zany tsika fa sh. Afaka mijanona ianao fa tsy olana mihitsy izany. Oadray. Za koa tsy maintsy mandeha na ho any ianao aho na tsy ho any. Efa hoe ho any aho fa le rangahy ty koa zany tsy azoko mihitsy. Eh, midira le kely ty fa aza mihafahafa ohatran'io ianao a! Tonga soa ato amin'ny Neny Rangory aloha le kely e! Eh, miarahaba anao Neny Voangory a! Otra, otra, le kely ty miteniteny foana a! Neny Rangory fa tsy Neny Voangory zany! Tovolahy mbola tanora eo ve ianao ry le kely ty dia efa lany talovana sahady a! Azafady ry Neny fa eny e, diso feno tokoa aloha a! Eh! Ka inona hono izato atondrianao aty amiko io ry le kely a? Hamorik'olona sa hitsapa vintana any anaty loko izato anao amin'izao mody alina izao ka? Fa angaha mamorik'olona koa ianao e? Dia mondial koa ny izy ry Rangory a! Oh ry le kely ty a! Mpamosavy anie aho e! Afaka mamono olona aho raha afaka mamelona ihany koa nefany. Hay ve e! Ka tsy ampy vocal zany ny fangalako ody aty aminao raha zany a! An? Miankina amin'ilay zavatra ataonao ihany ny mampivoaoka alina anao na tsia e! Fa inona aloha no tadiavinao e? Ah, tsy zany re ry Neny Rangory fa misy vehivavy zay any hoa a! Tena tiako be mihitsy! Re. Nefa izy tsy mety miaraka amiko. Efa nataoko daholo ity fomba rehetra ity hahazoana azy fa tsy mety tia mihitsy izy e! Dia tonga eto aho zao haka ody fitia aty aminao mba hiarahako amin'io sipa io. Dia tsy haiko aloha raha vitanao izany e! Ohatra e! Le kely ity toa manontany basy amin'ny anglisy sa manontany tsinay kena amin'ny sosisy? Ese! Vitatriko izany! Vitatriko izany hoa! Avotra ihany aho raha izany ka! Soa aho fa nahita anao. Fa andraso aloha a! Inona? Mampivoaka alina ve izany sa tsia aloha e? Aleo fantarina dieny mialoha mantsy. Aza matahotra lekely fa tsy mampivoaka alina koa izany aho. Manana ny sarin'izany vehivavy mahafatifaty anao izany ve aloha ianao io e? Eh, manana ka. Hay, nalaiko tao anaty Facebook tao dia nisasako ko. Oh, tsara loatra izany. Omeo ahy ary le sary e. Eh, mombamomba azy koa moa izany anaovantsika azy e. Sa mbola tsy nentinao le sary? Ah, efa nentiko aty ka. Hum, lasa. Hum, ity le sariny. Dia i Felana no anarany a! Dray, dray, dray. Ah, tena manana endrika tokoa anie izy izany e! Hitako moa le kely ny taraiky amiko no. Fa hono hoa aloha e! Hum, ahoana bebe Rangory? Fantatrao moa izany Safidy le avy niasa tany Gadana iny e? Aza mampiomehy anao ry Neny Rangory a! Canada le izy fa tsy Gadana anao izany e! Eh, si! Rehefa azonao fotsiny izay lazaiko dia ampiasay e! Eny hoa ka fantatro tokoa iny fa ahoana ka hein? Ka mahakamo ahy ireny e! Hein fa ahoana? Zesta be manana an'ireo trano sy fiara ireo. Marina fa izy ireo izao no deba eto amin'ny tanàna fa tsy tokony hiseho milay mihitsy ry zareo e! Ka za anefa mahita hoe tsy miseho milay izany izy ry zareo e! Reny aza tena tsara fifandraisana be amin'ny olona ko! Ka reto izy miseho azy ho mpivavaka be koa ange no tena tsy tiako e! Hitan'le kely tsara zany fa ataoko mahalala ny anarako ireny androany. Hanao fety mantsy ireny amin'ny tapa-bolana de amin'izay no faiziko tsara mihitsy ireo. Fa nasain-dry zareo koa zany ianao amin'io anniversaire an-janak'i zareo? Tray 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 inona akia ny idirako? Fa ahoana e? Reny aza tsy miresaka amiko no fa hitanao fotsiny ny anaovako azy ho hitanao eo e! Ah, aleo zany any azafady fa ty olako ty aloha vana fa omeko vola be nge enao e! Eh, eto ara ny resaka ao fa mihaino anao e. Dia aza atao ela na izany fa mbola maika a! Sao mantsy mahasaro-pisaina ny olona koa. Raha ny tokony ho izy mantsy dia. Tsy mahazo miresaka aminao mangingina ohatran'izao mihitsy aho. Aza matahotra ianao fa tsy hitazona anao ela aho akory ka. Noho ny fitiavako anao no ilazako anao an'ity zavatra ity safady. Hanomboka indray ianao ry Vero a! Dia mbola izany resaka izany foana ve ein? Maninona raha avalona any amin'izay izany resaka izany? Za ange ry Vero ka efa manambady aman-janaka e! Fantatrao tsara izany. An! Tena miangavy aho. Aleo handeha raha izany ny resaka ataonao amiko. Aa andraso aloha e! Izao no tena niantsoako anao aty. Tsara aminao misaraka amin'iny vadinao iny. Tsy mahasoa anao ny fiarahana amin'iny. Vehivavy maditra iny ry Safidy a! Taminao tsy teto ireny a! Mampirafy anao izy. Ok izay, ok izay. Efa haiko ny tanjonao fa ny hanasaraka amin'ny vadiko mihitsy. Ho sasa-poana eo nefa ianao fa tsy hahazo ahy amin'izany. Izao no teneniko anao ry Vero a! Tiako iny ka tsy hisarahako izany. Ianao no tia azy fa izy tsy tena tia anao akory e! Raha tsy izany ve hanitsakitsaka anao ohatran'ireny izy? Very kely ihany ny vava ry Vero fa sao ahitana loza. Ny fitiavanao ahy ve no hanendrikendrehanao ny vadiko toy izany? Ity tena vehivavy tsisy ilavana azy mihitsy. Tsy fanendrikendrehana izany fa izany no marina ka! Nampirafy anao ny vadinao. Fantatry ny olona rehetra ety amin'ny manodidina ange izany ry Safidy e! Humm, dia maninona izany ry zareo no tsy sahy miteny amiko amin'izany raha tena marina izany e? Satria tsy te hiditra amin'ny fiainanareo angamba ry zareo. Ah, lasa rangahy ianao mandeha any fa tsy te hiresaka amiko intsony aho. Ah, Safidy koa. Ary manomboka izao dia fahavaloko ianao ary tsy miresaka aminao intsony aho, vehivavy maninona. Andraso aloha Safidy azafady henoy ah! Eo aloha rangahy, mandany ny fotoanako fotsiny. Vehivavy tsisy atao fa mifosa olona fotsiny. Safidy! Ianao koa nge zany no adala ry Vero e! Maninona raha tsy niteny an'izany taminy? Zao lasa manangam-pahavalo anao nge ianao amin'izany a! Ka noho ny fitiavako azy ange nanaovako an'izany ry Setra e! Nefa dia zavatra hafa no nandraisany azy. Hitanao? Mahafantatra ny zava-misy daholo ny ankamaroan'ny olona eto an-tanàna. Fa tsy sahy miditra ny olona satria fiainan'izy ireo izany. Za aza namany akaiky tsy sahy milaza an'izany na dia fantatro aza ko. Ka tsy mety amin'ny saiko le izy raha tsy voalazako an'i Safidy. Ein, inona anefa izany izao ny vokany ka? Moa tsy lasa fahavalony ianao izao? Tsy maintsy ataoko izay hampisaraka an'ireny ry Setra na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Tsy vehivavy toy iny mihitsy ny sahaza an'i Safidy. Aa ô ry Vero aa, tena mipetraha tsara ianao sao dia hanao tao foana ity anao ity ka marina e! Na tsy lasa vadin'i Safidy aza aho, tsy maintsy misaraka amin'iny vehivavy janga iny izy no fantatro. Tena mba adino ihany ny tokony hatao na izany aza e! Aleo Safidy mihitsy no mahita azy miaraka amin'ny lehilahy hafa fa aza manao tao foana ohatr'izany ry Vero a! Sady anja koa nge hoa efa niova fa tsy mampirafy avy izany intsony e! Enga anie ka hahiratra ny mason'i Safidy hahita ny tena marina fa tsy ho jamba ny fitiavana an'iny olona tsy manjary iny. Sa ajanony ihany izany resaka izany ka. Fa izao tokoa e! Ahoana tokoa aloha ny hevitrao amin'ny zava-misy eto ity e? Ny fahaverezan'ireto olona varira, ny hala-jaza, ny vono olona, ny fakana taova. Tena henjana aloha izy ity e! Ary ny tena mahagaga dia vonoin'ireo tsy mataho-tody ary alainy ny mason'izy ireo. Asa hoe ataon'izy ireo inona loatra ary ireny? Ny sasany aza maha-lehilahy azy mihitsy no manjavona ko. Tena efa tsy mifaditrovana mihitsy ny olona sasany ka. Tsy haiko e, tena fitiavana hanan-karena fotsiny ve no anaovany ny olona ohatr'ireny? Hum. Ka fitiavan-karena ahoana loatra fa tsy azoko e? Ka raha ny fantany ange dia hoe alain-dry zareo ampiasaina amin'ny ody ratsin-dry zareo ireny masona varira alain-dry zareo ireny e. Ohatran'ny hoe anaovana maso be tsy mahita hono. Za aloha teneniko anao tsara fa tsy hamono olona izany aho na dia hoe te hanan-karena ohatry ny inona aza e. Ianao koa ve moa dia hanao an'izany e? Olona efa manan-karena be io. Humm. Eny e, manan-karena tokoa fa tsy tian'ny sipa ange e. Fa tsy tian'ny sipa ahoana koa aza mahita lazaina. Hita f'izany ko. Tiako ange i Felana zanak'i Rasta mivady iny nefa tsy miraika amiko korona izy e. Aiza? Ataovy amin'ny fanaovana azy lery rehefa tsy manaiky mora. Hakana ody fitia any amin'ny mpitaiza ody. Aiza? Hum, de de ahoana ry se ty a? Nanao ahoana aloha zany tany an-dafy zany e? Nahafinaritra ve sa? Humm, le any kosa aloha tsy afenina anao président fa tsara izy zany raha hoe ampitaina amin'ny aty fa zany hoe hafa ihany ny aty an-tanàna e. Eka, ankoatran'izay inona ny vaovao izay ela tsy nihaonana izay président? Angaha hita izay hoe vaovao fa ny maly tsy miova ihany leroa. Humm, tena niova kosa aloha ny tanàna, tsy ohatran'izao manko tamin'izaho niala teto. Kay, ka niova niharatsy ve hono sa nihatsara ka? Ah, nihatsara ka! Hay kosa! Tena niasa nareo président-pokontany sy ny ben'ny tanàna raha izao fijeriko ny tanàna izao ka! Matoky nareo moa mbola eo amin'ny toerana io dia tena miasa zany nareo ko. Ah eny e, tena niasa kosa aloha ny ben'ny tanàna teto e. Raha ohatr'azy daholo ny mpitondra, vetivety dia handroso ny commune rehetra. Eh, dia maromaroa ny olona toa anareo eto amin'ity firenena ity Raprezy a. Aa fa zao tokoa aloha no tena niantsoako an'i se io. Hum, ahoana Président? Marary tsy mahatsangana eo am-pandriana eo aho Razisy vadin'ny tompokolahy Didier e. Hum. Dia andeha hamangy any izay mpiasan'ny fokontany e. Dia manentana an'i se zay mba hiaraka aminay raha afaka moa seko. Hum, zany ve Président? Hum, fa rahoviana nareo no hamangy azy? Ka raha hariva amin'ny 3 ora eo ho eo hono e. Aiza tsy olana izany fa afaka tsara amin'izany Président. Ao fa ho avy aho. Dia aiza izany ny fotoana? Eo amin'ny biraon'ny fokontany eo ihany ry se ty a. Fa zao tokoa Raprezy e. Ah, hoe ahoana za? Sao dia mba ilana fiheverana aina ity fangalarana zaza varira misy eto an-tanàna sy ny fangalaran'olona ity e. Efa tonga eto amintsika mantsy ilay izy ka soa mba handraisana fepetra. Aza matahotra se raha ny amin'izany fa efa mandinika momba an'izany mihitsy izao ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy a. Tena izay mihitsy Raprezy a. Aleo mba handry fahalemana ny vahoaka fa mandreraka sy mitebiteby lava izao amin'ity resaka halatr'olona halatr'olona ity. Andeha hiaraka amin'ireo mpiasan'ny fokontany hamangy an'i Bebe Razisy koa nga ianao ry Vero? Dredredredredredre. Sanatria dia sanatria, fahavalon'i Neny Rangory nge iny e! Otry, d'inona izao no hidiranao amin'izany ka an? Adinonao angaha moa fa fianakavianay ange Neny Rangory na dia somary lavidavitra aza e! Noho izany an, izay fahavalony dia fahavaloko koa. Hum, mba lalina koa izany ataonareo izany ko. Izany ko. Raha azoko tsara ange izany dia Bebe Razisy ilay olona hoe ho vonoin'i Neny Rangory e! Sa diso aho? Marina mihitsy izany ko. Hum, hum. Tsy afenina fa iza ange no namosavy an'io ramatoa be io ka nankarary azy ohatran'izao e! Izany raha hanina nisy poizina ny sakafony. Ohatray kosa ry Vero. Mbô tena sahy koa nareo zany ko! Nisy an'ireny fizarana sakafo masaka ho an'ny be antitra ireny moa tamin'iny dia nararaotinay tamin'iny ny nanaovana azy. Tsisy dikany tamiko akory ny namosavy azy. Oh ry Vero a! Dia mbola ho sitrana ve zany izy sa hoe efa amin'ny fahafatesana zany no miandry azy sisa? Tsisy fika intsony iny e! Tsy ho ela intsony iny dia handao ny tany. Efa sasa-miandry azy ny farafaravato sy ny rangolahy. Hum, tena tsy mety kosa izany ataonareo izany e. Hitanareo tsara izany fa ho lazaiko amin'ny prezida vadinao izany zavatra nataonareo izany. Inona? Hitsangana ho fahavalonay koa izany ianao? Ka nareo tsinona mpamorik'olona ko! Maninona izao raha tsy mamosavy mamono olona ohatr'izany e? Mora aminareo ery nge izany mandatsaka ain'olona izany e, ohatran'ireny hoe tsisy dikany aminareo ireny le olona. Ataovy tonga any am-pototsofin'ny benja ary izany resaka izany ahitanao tsara ny hahazo anao. Tsy mbola hainao angaha ny herinay? Na anisan'ireo olona mpanankarena eto an-tanàna aza ianao, tsisy dikany aminay ny mamely anao. Humm, dia ho vonoinareo koa zany raha azoko tsara. Andramo dia ho hitanao e! Veloma. Humm, aleo milamina ihany fa tsisy dikany amin'ireny tokoa nge ny haningitro an'i Aiko e! Aleo mipetraka tsara fa ny mahery tsy mody tsy ela velona ko. Mbola mamy rahateo ny mena. Olona mpivoaka alina ireny dia akombona tsara ny vava na dia hoe. Mahafanta-javatra aza. Fa ahoana ny fandehan'izany vaovao izany ry Safidy a? Hum, tena henjana be ry Anja fa maty ange Bebe Razisy e! An? Izay nefa ilay namangy azy teo iny efa nihatsara ny fahasalamany. Ora iray taorianan'ny namangianay azy anefa hono dia maty izy. Hum, tena mampalahelo koa izany. Ny olona koa nge hono rehefa mihatsara ohatr'izany dia efa ambara fa efa ho faty izy e. Resak'olona aloha izany fa tsy haiko izay tena fahamarinany a. Hum, tena misy zavatra tsy milamina mihitsy eto e. Ary eto aho vao tonga saina mandinika azy. Hum, f'inona no tsy milamina? Ny fahafatesan'i Bebe Rasesy ve? Ee, vao avy nitsidika azy izay dia maty izy. Tadidinao ve aloha talohan'ny nahafatesan'i Dada e? Inona no tadidiko? Betsaka ange ny zavatra nitranga tamin'izany ry Safidy e! Dia inona amin'ireny no tadidiko hanontanianao ahy? Narary Dada dia nitsaboina teny amin'ny hopitaly. Herinandro Dada no teny amin'ny hopitaly. Tsy afaka nankeny mihitsy moa satria niasa tany amin'ny faritra. Rehefa avy nitsidika azy anefa dia maty izy ora iray taorianan'izay. Haa, dia inona aloha no idiran'izany amin'izao resaka izao fa tsy azoko mihitsy e! Ka henoy ihany aloha e! Narary koa ny nenifaranareo tamin'iny. Rehefa avy namangy azy tany amin-dry zareo tsika dia maty koa izy ora iray taorianan'izay. Dia ity koa avy namangy an'i Bebe Razisy izay dia maty izy ora iray taorianan'izay. Tsy haiko na azonao na tsy azonao ny tiako ambara na tsia. Humm. Izany hoe ny famangianao azy ireo izany no nahafaty azy ireo? Sa tsy izay no tianao ambara? Hum, manana vintana hafahafa. Hum, tsy hamangy olona marary intsony aho ka. Eii! Sendra fifandrifian-javatra fotsiny izany ry Safidy fa za minomino foana ohatr'izany ah! Aiza koa no misy vintana ohatr'izany? Tsy haiko aloha e, fa eritreritro manokana izany ary inoako fa tena mitombina. Vonjeo izay Prezida! Very ny zanako! Eh eh eh, aa milamina aloha ianao ry Anja fa aza manao an'io a! Mitony mihitsy aloha ianao dia hazavao tsara ny zava-nitranga e! Very ho ahy ny zanako! Lalao teo an-tokotany teo izy dia tsy hitako intsony avy eo! Laloza izany marina! Ka efa mba nanontany ny manodidina ve nefa ianao sa mba nisy nahita ny nalehany na koa hoe lasa any amin'ny namany izy ohatra kosa e? Efa tapitra ny teteziko sy nanontaniako daholo ny mpiray tanàna ka lasa fa tsisy nahita azy daholo ry zareo. Ampio aho Prezida hitady ny zanako lahy tokana e! Ah, andraso e! Andraso vetivety aloha ry hiantso ny zandary aho e! Fa ahoana ry Anja a? Ahoana izany vaovao ratsy izany a? Very ny zanatsika Safidy a! Tsy hita teo an-tokotany izy. Raha henjana izany marina. Sanatria ka efa tonga eto amintsika koa ve izany ilay hala-jaza malaza be any amin'ny ville any? Sanatria ka lasa any amin'ireo mpangala-jaza koa ve ny zanatsika ry Anja? Sanatria avokoa aloha ry se a! Tanàna mbola milamina ny eto amintsika eto na dia malaza feno mpamosavy aza. Tsy mbola misy ety amintsika koa izany halatr'olona izany e! Sady raha ny vaovao ange ka tsy zazakely intsony no misy mangalatra amin'izao fa efa hatramin'ny olon-dehibe koa aza. Ah, ka iza no mahalala raha presy sao ka efa tonga aty amintsika ilay olon-dratsy mpanao an'izany e? Ah, aho a, aza mbola mandefa saina amin'izany aloha se. Tokony omeko anareo fa tsy maintsy hita tsy ho ela ny zanakareo e. Aleo aloha hiantso ny zandary aho hanampy antsika amin'ny fitadiavana azy e. Izay mihitsy no ataoko aloha. Fa ahoana Raprezy a? Misy vaovao momba ny zanakay any niantso anay maka aty ianao? Eny tokoa Président, efa hita ny zanakay ary inona no itangoronan'ny olona etsy? Eny e, efa hita tokoa izy izy mivady a. Izany ve? Dia aiza izy? Efa te hahita ny zanako aho izany. Oh, misaotra betsaka Président. Izay mivady efa nahanahy ratsy be mihitsy tamin'ny zanakay iny mantsy. Hahita ihany izy izany ko. Izy mivady. Ahoana Président? Oh, izy mivady. Tsy araka ny ao an-tsainareo ange ny zava-misy e. Fa ahoana Raprezy a? Mahereza e, mahereza tsy Mahereza amin'inona e? Tsy namantsika intsony izy na dia efa na dia efa hita aza e. Ahoana? Inona ty gasy Ah, Rapreza, hazavao aminay aloha ny tianao ambara. Hita fa tsy namantsika ahoana e? Eny hoa, izao no izy e. Ny fatiny no hita, ary izany no itangoronan'ny olona ao io ny razana. Maninona? Izany no izy. Maty ve ny zanako? Ha? Ha? Tsy marina izany Président. Ah, mitonia aloha e. Andao tsika hoe nijery azy e, mitonia kosa aloha nareo e. Oay, loza marina. Sombinako Rapreza e. Eny hoa. Maty izy. Ah, tsy mino an'izao e. Tsy maty izany ny zanako ka. Tsy maty izy hoa. Mahereza ry se Safidy a. Ka tsy maty izy e. Mahereza nareo e. Fa hoe tsy maty izy hoa. Tena zanako tokoa ty. Ah, lolotra zanako a. Aza mbola maty tsara ianao matoky a. Natokanay ange ianao e. Matoky a. Miverena moa fa aza mbola ilaozanao zay e. Maty ny zanako reo olona. Maty ny zanako. Ah, ah, i Anja, i Anja, ok izay, ok izay, ok izay Anja. Amboary ny saina fa tsisy azontsika atao hihazonana ny aina intsony. Tsy, tsy, tsy maty zany i Safidy a. Tsy maty zany izy e. I Anja, Andriamanitra ô, tena toran'ity marina. Ah, mba ampio ary zareo azafady hamerina azy a. Eo Président, azafady aloha nareo e, aza itangorona be ohatran'izao izy aloha e, azafady e. Esory aloha ny kirarony se fa za hikosoka ny tanany a, ao aloha esory izy e, isakisanina nareo aloha e. Hum, hay tokoa moa se ty mahay manamboatra ty lesy lecteur e. Eh, mbola mahay tsara an'ireny tsika Raprezy na dia hoe tsy izany intsony aza ny asa nataoko tany ivelany tany, vaona Raprezy. Hum, hum, ka tena adinoko mihitsy angaha hoe mahay an'izany seko. Tsy izany mantsy fa misy télé cible zay any de. Tiako amboarina le izy e. Zany ve? Eny hoa. Fa aiza ny zavatra zany raha koa izy jereko azy. Mino aho fa mbola mety ho vitako ihany zany ko. Any amin-drafozako any le izy ase a. Anay moa zany le izy fa napetraka tany taloha de hay simba tany le izy ko. Dia ahoana zany ny anaovantsika azy ko? Ka raha tsy mampaninona anse a, de andao hojaina kely any zao ko. Hay ka andao raha fa tsy maninona e, trano akaiky kely io ko. Andao ary ko, andao ary e. Fa hono tokoa na raprezy e, azafady raha tsy mahadiso aloha. Hoe ahoana se? Tsy efa nahazoazo taona tokoa ve hoa iny rafozam-bavy iny e? Ie, efa 80 taona eo izy a. Ao, ao tonga aloha dia midira fa efa tonga tsika e. Le zanakay mantsy no miaraka aminy ato e. Hay, ohatry fa nga marary izy ity raprezy manao an'io a? Eny e, efa narary efa ho tapa-bolana izy io e. Tsy afaka miteny intsony io ko. Oh raprezy a, tokony niteny ahy mialoha nge zany ianao dia tsy nankaty e. Tena loza ity marina. Fa tokony niteny mialoha ahoana ka? De, de loza ahoana koa? Te, tena tsy azoko nge izay lazain'i se e. Aiza aloha le tele fa aleo zany ho any e. Inona koa ary no tian'ilay zalahy dia tenenina teo? Ohatry ny hafahafa an! Fa maninona ianao izany? Marary angaha ianao? Safidy a! Fa misy inona malokendrika be ohatran'io ianao? Humm. Tsy tiako ry Anja ity zavatra iainako ity a. Tena lasa mankaleo ahy le izy. F'inona le olana? Lazao amiko ze mahazo anao. Safidy hoa! Mandra-pahoviana zany no iainako an'izao e? Olona firy no efa novonoiko? Tena tsy tiako ny miaina an'izao ka. Mila miala amin'izao aho. Mitovy amin'ireny mpangalatr'olona namono sy maka taova sy ny sisa ireny aho. Safidy a! Mitonia mihitsy aloha ianao dia hazavao amiko izay mahazo sy ity rediredinao ity ka! Manan'olana ianao? Ka efa nolazaiko anao nge ny olanako e! Rehefa avy mamangy olona marary aho dia maty foana le olona! Ary ora iray aorianan'izay, tena marina iny ry Anja fa tsy fifandrifian-javatra araka le nolazainao akory a! Dia zavatra ohatr'izany no hamelohanao ny tenanao sy hitomanianao ohatr'izao? Aa! Aza manao an'izany ianao! Aa! Satria sokajin'ny mpamono olona ahy e! Averiko indray fa fifandrifian-javatra fotsiny hoa reny! Zavatra tsy mitombina mihitsy izany Safidy a! Tena tsy mino ahy mihitsy izany ianao! Izao ary e! Mba hinoanao ahy dia haheno vaovao ratsy momba ny rafozambe amin'ny Président Benja ianao avy eo. Ho faty izy! Maninona? Noentin-dRaprez tany aminy aho teo. Tsy niteny tamiko izy hoe marary ilay rafozany. Raha mitranga ny fahafatezan'ny rafozany lazaiko anao dia mitombina izany ny vitan-dratsiko. Dia ho marina tokoa ve izany? E, raha tsika maheno ihany e! Tena nitombina ny ahiahin'i Safidy marina. Maty tokoa ilay rafozan'ny président ora iray taorian'ny nandehanany tany. Rehefa avy mamangy olona marary tokoa izy dia maty foana ilay olona marary ora iray aty aorian'izay. Ah, lasa mampalahelo ahy ilay vadiko marina. Mitady ny hevitra rehetra izy ialana amin'izany zavatra iainany izany. Tena ratsy. Tena efa tsy rariny kosa izao e! Aiza ny fandraisana andraikitra ry tompon'andraikitra ambony amin'izao zava-misy izao e? Azafady aloha e! Azafady aloha e! Milamina aloha nareo fa aza manao an'io e! Ah, tsy milamina amin'izao zava-doza mitranga izao kosa Président. Milamina aloha nareo e! Olon-dehibe sy zaza firy izany efa very teto hein? Mba milamina ilay olona aloha. Fa moa mbola hita izay olona hoe nahavanona an'izany hatreto e? Amin'io ny sasany an tsisy taova intsony. Ah, tena tsisy milamina amin'izany kosa eto e! Takinay mihitsy ny mangarahara sy ny marina ary koa izay tena atidoha fa tsy vitan'ny hoe efa mandeha ny fanadihadiana dia any dia tsy hita. Eny e, eny e! Azafady aloha e! Azoko tsara ange izany e! Aleo aloha hiakatra eny amin'ny commune izay dia hiresaka amin'ny ben'ny tanàna hiarovana ny vahoaka ety an-tanàna e! Zay mihitsy ka eh! Ary sao dia mba monsieur le maire ihany ary no ambadika ireny matoa izy tsy mandray andraikitra mihitsy e! Ah ah ah, aiza kosa lesy ah, mba moramora ihany e! Iza no mahalalako? Sao dia fika entiny handrebirebena ny sain'ny vahoaka fotsiny izao mba hoe tsy hieritreritra amin'ny politika ratsy ny vahoakako? Dia vendrana ange izy raha izany e! Izy ihany no manaratsy ny endriny eo amin'ny maha ben'ny tanàna azy ko! Ah, tsy mitombina rangahy zany a! Azafady ange ry Safidy a! Azafady e! Sao dia mba afaka miaraka miakatra eny amin'ny kaominina se zao azafady e! Sa mbola misy zavatra ataon'i se sa ahoana e? Ao fa tsy maninona izany Raprezy a! Andao e! Mila mandresy lahatra an'iny ben'ny tanàna iny koa mantsy aho fa tafahoatra loatra ilay tsy fandraisana andraikitra. Anisan'ny maty koa mantsy ny zanako Raprezy a! Sao adinony ary izany? Aa, tsy adinoko izany ka! Tsy tadinoko izany Safidy a! Ary averiko indray fa na iza na iza olona fantatro hoe ao ambadik'izao sy ny nahavanona an'izao a! Dia ataoko mahita mihitsy. Tsy hananako indra fo mihitsy fa hanalako ny foko. Aiza dia fito be zao ny olona very teto an-tanàna ary hita faty daholo avy ao. Anisan'izany lehilahy tokako. Fa ny zanakay fotsiny moa tsy very tao fa reto tato afara very tao avokoa. Ah, andao aloha e, andao fa sady mandeha tsika no miresaka e. Mbola lavidavitra manko ny lalana iny ka sao dia ho tratra hariva eny ihany tsika ko andao e. Raprezy a! Ahoana e? Mba iza loatra ara ny olona mpanao an'izao famonoana izao e? Dia inona koa ny tanjony? Dia asa anie ry se dia eny tsy fantatra mihitsy anie e. Tena tratra maizina ihany tsika ry se vao ho tonga any an-tanàna marina a! Ka le resaka koa moa tsinona nafana loatra ko. Fa azafady ange rô Raprezy a. Mba afaka tazominao kely ve ty mofo ty fa hipipi kely aho mantsy fa tena borotsako. Hay ve eto aty ary e. Aza ela fotsiny fa efa alina be nge zao e. Dia mbola nahavita nividy an'ity ihany moa se ko. Ka lalantsika ihany nge le mpivarotra ko. Ah vetivety fotsiny Raprezy a. Eny ary e. Fa iza loatra moa teniteny sy raha mandeha irery amin'ny alina ohatran'izao? Mbola tsy mahalala ny laza ratsy an'ity tanàna ity nga tena. Oay mety e! Oay, loza fa tena mpamosavy ity marina. Tena, tena tsy afaka mihetsika intsony aho. Ary inona no tsy mampiteniteny? Laozana ampitetitika fotsiny eo. Ie, valeny tena lova tsy. Eh! Fa iza kay ianao io e? Ohatry fa iza koa tena no miseho tsy mihotsona mihitsy? Maty. Avia manatona rasahy e! Ny aty koa tsy matahotra anao zany ry le mpamosavy tsy vanona ity a! Zay raintsika maty eto! Oay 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 oay! Malemy amany! Fa ahoana ry zao? Androany aza vao tratra eto! Mahery vintana be ty ray ty! Tena tsy nampoiziko ty a! Fa iza zany ianao mahery noho za io izy io? Aza be fanontaniana eo tena e! Ary aleo torahako amin'ity vato ity amin'izay dia izy tsy mahetsika intsony veloma e! Oay! Ary toa tsy voa akory! Andao hiala ry tsy fa ho fatin'io aho tena! Malaky tena! Mitondra zavatra avy any aminy io sao dia hamoha antsika eo! Haingana hoa tena! Be zo fa tokony ianao! Aa! Tsy misy hoe neny be na neny kely. Oay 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 oay! Malemy amany! Fa ahoana ry zao? Androany aza vao tratra eto! Mahery vintana be ty ray ty! Tena tsy nampoiziko ty an! Fa iza zany ianao mahery noho za io izy io? Aza be fanontaniana eo tena e! Ary aleo torahako amin'ity vato ity amin'izay dia izy tsy mahetsika intsony veloma e! Oay! Ary toa tsy voa akory! Andao hiala ry tsy ity fa ho fatin'io aho tena! Malaky tena! Mitondra zavatra avy any aminy io sao dia hamoha antsika eo! Haingana hoa tena! Be zo fa tokony ianao! Aa! Tsy misy hoe neny be na neny kely fa ndao malaky hoa! Veloma tena izy! Oadray! Toa nalaky nandositra e! Hay mpamosavy kely aina! Tsy mahatohatra akory! Raha mafy maminina raha nijanona teo ihany! Fa tsy maintsy mbola ho azoko iny ka! Raha tsisy an'iny mantsy, matiko teo iny. Aa, olo ty ry Safidy a! Mijery lesy aloha fa tena ho latsaka samy vitsy latsaka ny aty amiko aty a! Oa re ty e! Nalatsako koa le mofo teo Raporezy a! Aa ka latsaka samy tsy latsaka ho'ako! Zay fa afaka mihetsika amizay aho ty. Teo anefa tena sady tsy nahateny aho no tsy nahetsika, nefa se ho'a toa tsy naninona akory e! Fa fa ahoana ry se ry Safidy a? Ka nitondra fiarovana aho dia zay no tsy nampaninona ahy ka! Nisy zavatra nentiko aty. Hay! Aa andao ry se aleto haingana sao dia miantso namana eo indray le kala mpamosavy ireny ka ho faty eto tsika, andao mihitsy aleto ka! Eto aty aloha le mofo a! Fa ny aza tratrako ao kosa aloha fa tonga dia ho vonoiko ho faty mihitsy a! Fa mbola ho azoko ireny aloha e! Aa andao aleto fa elah koa zany a! Ohatra hoe zao lasa nataoko elah se! Afaka ataon'ry koa nge aho fa tsy olana zany Raprezy e! Mba lalina kosa. Loza nahazo anareo izany a! Midika ve izany fa misy mpamosavy eto an-tanàna eto? Efa hoe izany ianao koa izany dia tsy azoko mihitsy. Tena mpamosavy ange hoa izany nifanena taminay izany e! Raha tsisy an'i Safidy aloha za mety matin'iny mpamosavy iny mihitsy ramatoa ty a! Ee. Fa inona izany nataon'i Safidy ka nahatonga azy nahery noho ilay mpamosavy ka? Raha ny filazany dia nitondra an'izany rambona makobo izany tany aminy izy e! Matahotra an'ireny hono mantsy ny mpamosavy ko! Hay ve e! Hitako moa ilay zalahy iny niseho tsy niotsina akory ko! Raha mba fantatrao mantsy ry Benja fa za ihany ange ilay mpamosavy saika nisoavaly anao iny e! Saika voataingiko ihany ny vadiko izany raha izany izy. Tena ataoko anatry ny sisy ireny nahazo alina ireny ka. Tsy hody alina izany intsony aho mandrakizay marina Eh, dia mitandrema tokoa fa sao dia ho fatifaty foana any. Tena saika loza iny ry Neny Rangory raha tsy tonga ianao a! Za manko efa tsy nahetsika intsony mihitsy tamin'iny. Eh, ny ahy indray ny namako tsy maintsy avoatako foana rehefa ohatran-dreny ka. Tena misaotra Neny Rangory nanavotra ahy. Raha nisy kely koa ary ange dia voataingiko teo ny vadiko e. Ory, fa angaha vadin-driko ny iray tamin'ilay zalahy ireny? Le tsy nahetsika iny mihitsy ny vadiko. Kôjy, saika loza tokoa izany ry letonako ity a! Fa tena manam-bintana aloha ilay olona niaraka taminy iny a! Eh! Na za aza saika tsy nahatohatra an'i Hery mitsiny ô! Manana vintana mpamosavy angamba le zalahy iny ve tsy tia? Aa, toa hoe nitondra an'ireny rambona makoba ireny hono izy ko. Ory! Tsy mino an'izany aho e! Tena manana vintana mahery mihitsy le kely iny. Aa, ajanony ihany aloha izany resakareo izany fa jereo koa aloha ny momba ahy an! Ekany tokoa! Eny oa! Azafady ry le kely ity fa varian-dresaka tokoa zay a! Dia tsy nisy nirarahiana ianao mihitsiny e! Ka tena voafitaka ary neny Rangory a! Ahoana e? Zao a! Enao nilaza tamiko fa tsy mampy vocal ny ody nomenao ahy, Ory. nefa za zao lasa mi-vocal foana, lasa mpamosavy lahy nge ahy e! Kôzy very le kely ty! Tena marina izany a! Tsy mivazivazy aminao amin'izany aho a! Fa hay ve ianao ty ka milalao ody ohatranà koa e? Ah, tsy hoe milalao ody fa naka ody fitia taty aho dia zao lasa mpamosavy zao ry Vero a! Ah, sao dia mba misy zavatra afaka ataoko ry Neny Rangory hanesorana anah tsy ho mpivocal intsony ka ah, tena tsy te ho tratra aho marina mafy e! Eh eh, tsy misy fikasoana le kely ty fa tsy maintsy ho vocal miaraka aminay tena a! Lasa mpamorika koa zany. Ah ah, tsy te ho mpamorika olona izany aho ka! Ody fitia fotsiny nalaiko taty aminao dia zay fa tsy mamono olona izany aho e! Efa io aloha ny eo dia reveo milay e! Oay ity e! Tena mpamosavy izany marina. Dia ahoana ny atao ry Safidy fa matahotra aho. Mivoraka hatramin'ny lohako marina sady tsy mahetsika koa. Adin'ny zanakareo izay maty fa mbola ho avy koa ny anjaranareo e! Nareo maty mihitsy. Ataonay tsy miangana intsony tenisany androany. Tena mitady ahy mihitsy izao mpamosavy izao a! Ary mazava loatra fa zareo izao ihany izany no naka an-keriny sy namono ny zanatsika. Aleo hivoahako aminy mihitsy izao e! Hifankahita kely izay. Ataoko mahalala tsara azy izao mpamosavy tsy vanona izao. Aa Safidy a! Aza mivoaka an'izany ianao. Ho fatin'izany ao koa ange ianao raha mivoaka any e! Hampiady hery tsy mitovy. Tsy matahotra an'izany aho ry Anja a! Afaka mifanandrana tsara amin'izany aho. Asehoko azy hoe mafy ny aty. Aa oa! Raha mbola tia ahy ianao dia aza mivoaka an'izany. Za aza ange efa tsy mahetsika eto e! Ho aiza raha sanatria ka matin'izany eo koa ianao? Eny ary e! Noho ny teninao dia tsy hivoaka any ihany aloha androany. Oh, ry fotoana e! Atao tsy mivoaka kosa? Dia izay efa voalazanay anao izay ny zava-nisy tao aminay alina Raprezy e. Tena misy mpamosavy eto an-tanàna eto. Tena henjana izany zavatra lazainareo mivady izany ka! Dia hono an, mety ho izy eto an-tanàna izany mpamosavy izany raha ny fieritreretanareo azy ka! Sarotra kosa aloha ilay hanonona anaran'olona sao miteniteny foana eto izay e! Sady ry zareo ange nanao feo kentsonkentsona izay dia tsisy hamantarana ny tena feo an-dry zareo mihitsy e! Fa ny azo antoka fotsiny aloha Rapresy dia olona eto an-tanàna ilay izy na olona mahafantatra anay e! Satria raha ny filazan-dry zareo dia ry zareo izany no namono ny zanakay. Dia iza ary izany olona izany ry Sety a? Sao dia mba manana olona iny amin'izany zavatra izany aloha nareo mivady e? Ohatra hoe misy olona manana lonilony aminareo ve? Misy fifandirana ve eo aminareo sy ny havanareo na ny na ny mpiray tanàna ohatr'izany ka? Raha za manokana aloha tena tsisy olana amin'ny mpiray tanàna sy ny fianakavianay mihitsy e. Safidy no tsy haiko. Ah, mitovy ihany izay ka. Ary hainao tsara kosa ange ny toetranay Raprezy fa tia fihavanana izay mivady. Ah, eny e, tena fantatro tsara kosa aloha izany e. Rehefa mandinika eto ary zareo an, hmm? dia mety olona mialona anareo no ambadik'izany e. Mino an'izany 100% mihitsy aho ka. Dia mety mbola ry zareo koa ve izany namono an'ireny olona maty nisy namono rehetra ireny? Hmm. Ary sao mba hevery vadin'i Raprezy ihany ara ny ray amin'ireny mpamosavy ireny? Tena possible izany ka. Satria tsy nanaiky niaraka taminy aho dia ny zanako no novonoiny. Raha marina kosa aloha izany dia tena matiko iny e. Tsy miraharaha an'izy mahavady ny Raprezy ihany aho. Dia ahoana anefa ireny olona maty nisy namono ny sasany ireny ka? Dia mbola izy koa ve no nahavita an'ireny? Dia ohatran'ny tsy mino indray aho hoe izy no ao ambadika ireny. Misaotra an'i Neny Rangory kosa aloha eh. Raha tsy noho ny ody fitia tany aminy manko tsy tafaraka amin'ny felana eh. Zoro izay mifankatia tsara ko eh. Tanteraka ihany ny nofinofiko hoe ho lasa olon-tiana. Fa ny tsy azoko amin'i Neny Rangory sy Very fotsiny ange dia izao e. Maninona izany ry zareo no mankahala be an'i Safidy sy ny vadiny ka? Felonana ve? Velonana satria tafita ry zareo? Dia maninona anefa izany tsy elonan-dry zareo ka? Za koa ange anisan'ireo mpanakarena ihany eto an-tanàna e! Calme fotsiny ianao Raprezy a! Tsy maintsy mahatratra mpamosavy fotsiny tsika anio alina na dia hoe iray fotsiny aza. Fantarintsika androany hoe iza avy ny mpamosavy eto an-tanàna eto. Oh Safidy a! Oay le aza! Izany ny femoron-dolo sy ny kalo ry Safidy a! Ka midika izany fa misy mpamosavy any ho any e! Aleo ho avy eo fa tsika koa tsy matahotra an'izany. Ka tena mitady hivoatra ange izany lohako izany ry Safidy e! Hum, ty ary aloha ataovy any aminao any e! Be rambona makobo iny. Dia dia inona indray ny any amin'ny seka? Inona indray ka? Aza matahotra ianao fa tsika indray ange mahery vintana noho ny mpamosavy e! Tsy mahatohatra ny heriko izany le izy. Ka ay, tazomiko izany tiako. Iza le mpiseho tsy matahotra mpamosavy iza? Iza le mpiseho mafy iza wa? Io le mpamosavy zay ty e, io le mpampamsa. Avia manatony tena fa tsisy matahotra tena izany aho e! Vatolampy afaka andiza tena tsara koa ny aty. Tena mitsapatsapa ny herinay mihitsy ange tena zany a! Mafy tena zany. Ka ny tena mitoraka le tsy manjary ty. Mbola aiza ny azon'ny tena e? Fa inona izany zavatra nafafy tena anah zany le alika maty ty a? Kay, tena tsy mahetsika aho. Malemy aho sady tsy tafatsangana. Ela ny ela ka tratra ihany tena. Ary aleo tsilovina amin'ity lampe de poche ity ny hery ny ahalalana azy. Avia aty Rapresy fa tratra ity ah! Ho azy leroa, ho azy e, ho azy e. Andriamanitra o, efa toa very vadin'i Rapresy, fa ahoana izao ry very a? Ao e jereko ny endrik'izany mpamosavy eto an-tanàna izany. Io jereo tsara Rapresy, io jereo ah! Ah! Ve ianao ve? Mahabenja tsy fidiny ho anah ne zao e. Tsy fidiny tsy fidiny ahoana e? Vehivavy tsy vanona. Raha azoko ange izany ka ody fitia no nangalanao ahy e, tsy vanona ianao. Dia ahoana ny atao Raprezy a? Avela amin'izao sa antsoina fokonolona? Aa, aleo antsoina fokonolona ho faty any e. Aleo anaovan'ny olona fitsaram-bahoaka any ilay raha ty a. Aa, tsy miraharaha e. Ka tsy raharahako izany hoa, tsy raharahako izany. Andriamanitra ô! Fa ahoana ity vadin'ny président miboridana be ity? Izao no atao hoe mpamosavy aminy raha tsy hainao e, izao. Ahoana tsara? Eto ny fanazavanao ka nahatonga anao hanao mpamosavy e. Aza asiana lainga anefa na dia kely aza fa tonga dia hetsoko fokonolona ianao a. Miandry anao zahay. Fa ny marina ihany no lazaiko e. Boka aloha a! Ary zay vao mazava amiko fa tena ianao zany le mpamosavy naka an-keriny sy namono ny zanakay ka nahafaty azy a! Tsy hamelako ty vadinao ty Rapresy fa tsy maintsy hanaovana fitsaram-bahoka ihany e! Tena olona tsy vanona. Ah, tsy marina izany ka! Tsy za zany no naka an-keriny sy namono ny zanakareo. Aza mandà eo intsony ianao e! Rehefa tsy azonao mora foana dia ny zanakay tsy manan-tsiny no vonoinao, dia noho ny fitiavanao ahy ve no nanaovanao ny zanakay ohatran'ireny? Fa tena marina ve izany e? Tena marina tokoa ve izany ry Vero? Efa hoe tsy marina hoa izany! Tsy izany namono ny zanakay. Diso mpiara rehefa tsy ianao e! Tsy fantatro! Dia hazavao aminay ary ianao izao vocal izao e, hazavao aminay ary! Tena marina, tsy fidiny ho any toy izao. Lova ratsy avy amin'i bebe anay io dimbiasako io. Mpamosavy mpivoaka alina mantsy bebe fony fahavelony. Talohan'ny nahafatesany dia izaho no nandray ny tanany farany. Nanomboka tamin'izay aho no nivoaka. Inona koa no izany eo e? Lainganao izany. Heverinao fa hisy hitsetra anao mantsy amin'izany raha hilaza bobo izany ianao. May tany rangahy! Dia ahoana izany izy ity? Aleo tonga avy dia ho vonoiny ho faty amiko. Olona namono ny zanatsika ange io ry Anjy e! Mendrika azy koa no faty. Dorana velona Andriamangirifiry andry. Tsy ataoko ho vita mora kosa aloha ny fahafatesan-janako e! Ka tsy manana porofo hihazonana azy amin'izany ange tsika ry Safidy e! Oadra efa zao izy mivoaka alina zao ve tsy porofo mivaingana ozy ianao ry Anja? Mpamosavy ange le niteny tamin'iny hoe ry zareo no namono ny zanatsika e! Ary nilaza fa mbola hamono antsika mivady koa. Midika izany fa izy le izy. Ah, izao angamba no andeha atao izy mivady a! Tonga de vonoy io faty any io fa tsy mila an'io tsony koa aho! Za tsy manambady mpamosavy zany e! Aleo tonga de tsika mihitsy no hamono azy fa tsy tsy miantso fokonolona zany ka! Zay no atao! Ah président! Tena mety zany Raprezy a! Zay hoa! Aleo entina ary amle tranonay fato ao ary any no vonoina hanaperana ny fahavelomana io! Mety zany Safidy a! Tena mety zany! Aza mihetsika eo ianao ry Anja fa aleo za sy Raprezy ihany no hanao an'izany e! Zay koa hanorana any mantsy ianao ka tsy hahatanteraka ny valifatiko. Hidio tsara fotsiny ny trano ary andao tena le mpandry! Andao ry Mpanjakia! Andao! Haingana! Ah, aza finoana izany ary zareo a! Efa hoe tsy za zany hoa namono ny zanakareo. Mifona moa e! Minoa ahy nareo fa tsy za zany hoa no namono azy. Ndao ianao fa aza mitabataba eo e! Tena marina. Nareo mihitsy no namono an'ireny olona rehetra very ireny. Ao ianao izao. Benja! Benja! Avoay ato aho fa aza ataonao an'izao aho a! Hodoranay velona ao ianao e! Izay ihany no fantatray. Maninona? Oka kosa ry Benja! Mahatesa ao ianao a! Za tsy mila vehivavy mpamosavy izany. Mazava loatra ange izany fa ody fitia no nangalaranao ny fitiavako ka nahatonga aho raiki-pitia taminao e! Tsisy an'izany e! Io tonga dia dory eo ry Safidy a! Dory eo ry Safidy a! Sao dia dia mba tsy mety ihany izao ataontsika izao Raprezy a! Sady vadinao ange Vero e! Aa aleo avoako indray izy ka! Ah tsy misy hoe tsy mety izany ry Safidy a! Efa nifanaraka tsika fa n'iza n'iza mpamosavy tratra dia vonoina avy hatrany ka na vadiko aza dia aleo ho faty ihany ry Safidy a! Aleo ho faty ihany hoa! Ka ohatran'ny tsy mety amin'ny saiko indray ilay hoe vadinao no vonointsika ko! Hum aza be sermona be eo se fa aleo se anaovako azy, mialà se! Atao an'izao ny fanaovana azy, tonga dia ny tafon-trano aloha no dorana dia manaraka ho azy ny sisa e! Ndao! Zay! Mora mirehitra kosa ilay trano satria tafo bozaka ka! Ara-dalàna tsara ny firehatry ny afo a! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Safidy a! Voay ato aho e! Rabrizy a! Dia tena vita toko ve? Tsy aleo ve entina amin'ny ara-dalàna dia eny amin'ny fitsarana Raprezy a? Tena vitako mihitsy ka! Ze mpamosavy sy mpangalatr'olona mbola tratrantsika tonga dia vonoina ohatran'izao daholo e! Ary andao hiala ato amin'izay tsika, andao hiala ato amin'izay tsika fa avelao ho any! Azafady aloha e! Mba mangataka fahanginana e! Azafady e! Afaka mangina amizay. Azafady e! Aleo mba hiteny Raprezy e! Na inona hono lazain'i Raprezy eo e? Handray andraikitra amin'ity fahaverezan'olona ity amin'izay ve sa ahoana e? Hein? Tsara kosa ange raha izany e! Eii, mangina aloha dia inona izay lazainy eo e? Izao an, ny voalohan-teny aloha dia misaotra antsika mponina eto Manakambana namaly ny antso ohatran'izao e! Tena tonga marobe tokoa mantsy nareo. Faharoa, ny anton'izao fiantsoana antsika izao dia noho ny fandriampahalemana misy eto an-tanàna e! Eo ny fahaverezan'olona sy ny famonoana olona. Tena marina mihitsy izany ka! Zahay izao mandry tsy lavo loha mihitsy dia tena mitebiteby sao dia hisy hangalatra koa. Ah ka izao e! Manomboka rahampitso alina dia hanao andrimasom-pokonolona tsika ka ny vatan-dehilahy rehetra dia antsoina hanao an'izany daholo. Fa ndimbindimby tsika manao an'izany e! Ka iangaviana izany isika rehetra izay tsy miambina mba tsy hivoaka ny trano. Manomboka amin'ny 9 ora alina. Mazava tsara ve izany e? Ein! Azafady e! Mba mangataka fitenenana kely raha mba mety. Ah, eto ny resak'ise ary e! Ka raha ny fahazahoako an'le resaka teo de reo mpangalatr'olona zany no tena ho samborintsika amin'io fiambenana isak'alina io. Ie, tena zay mihitsy ka, zay tsy a! Tsy ny mpangalatr'olona ihany nefa no tsy mampandry fahalemana antsika fa ny mpamosavy koa. Noho izany ze mpamosavy tratra koa aleo rangaha ho vonoiny ho faty any a! Tahaka ny nanaovana ny vadiny Raprezy e! Ah, za koa aloha tena miombon-kevitra an'lah amin'izany ry Safidy a! Aleo vonoina any dolo mihitsy ze manohintohina ny fandriampahalemana sy mampijaly vahoaka. Ah eny ary e! Efa samy naheno an'izay daholo tsika rehetra a! Tsisy nanana indra fo zany ze tratra fa na mpamosavy na dahalo na mpangalatr'olona tonga de vonoina ho faty any daholo e! Zay zany ny ataontsika e! Ie! Mangatsiaka zalahy zany andro zany sa sa nareo mafana? Tena mangatsiaka mihitsy ko. Tena jereo fa tsy tena mangovitra daholo zany. Marina mafy raha hisy mpangalatr'olona sy mpamosavy sahy hivoaka amin'izany hatsiaka be zany. Ah, aza manao an'izany zay fa mety zao mihitsy ange ny fanararaotan'ireo tsy valala anaovana ny asa ratsiny e. Sa ve andeha hody tsika aloha de rahampitso alina indray miambina e sa ahoana e? Tsy mety zany Rapresy fa sao dia zao nefa ny fotoana hahatratrarana an'ireny tsy manjary ireny e. Aleo aloha miambina ihany tsika na dia hoe mangatsiaka aza ko. Ny hevitry zalahy akama no tsy haiko ka. Aleo zany samy mijanona daholo ihany ary aloha e, aleo mijanona daholo tsika e. Njay ara ny anao, zay le feo morondolo sy feon'akary. Zay le fambara f'efa misy mpamosavy any. Efa mitondra an'le zavatra iarovana amin'ny mpamosavy daholo nareo. Ya, efa nomeko daholo ireo ka. Misy aloka anankiroa ange ery izany ry zalahy e, jereo ange ireo. Tena mpamosavy ireo ry zalahy. Jereo aloka anankiroa ireo. Andeo hanatona any amin'ny moramora. Moramora ihany nefa sao tafatsoaka ireo a. Ataontsika aza lambo ireo ary tsy hamelantsika raha tsy maty. Fa zao aloha a, anio alina no hamonoantsika an'i Anja vadiny le safidy iny. Aleha vitaina any amin'izay le tsy manjary iny. Hita hoa ko he sady sipa miseho milay tsy rahavavy very ko nge iny. Milay mihitsy e. Eto aty ny mpanjaka be ny tany iny anaovako azy raprezy a. Ity ary e, ity ary e. Tandrema ihany sa sao dia ho fiteran'ny rahona a. Aza matahotra nareo e. Ary aloha mijaikojaiko moramora. Iny hatreo zalahy, malaky nareo! Avia aty Rapresy fa efa tsy mahetsika intsony ty a! Mifona e, velao andeha. Mifona mifona inona e, ao e! Oay! Fa atao hisetra, fa loza inona indray ty? Tena ny akamako ve? Andriamanitra ô, fa inona re ty e? Hay misy mpamosavy lahy koa, sady amin'io le olona mpanakarena tsy ampoizina eto an-tanàna mihitsy indray koa. Fa ahoana ity zao ry setra? Hay anisan'ireo mpamosavy koa aloha. Tena tsy nampoiziko. Tena hoe elah mihitsy ve? Mifona letsy e! Tsy fidiny ange ny vocal ohatran'izao e! He! Fa fidinao anay koa angaha ny vocal ohatran'izao hisambotra anareo? Elah indray aloha dia tsy ho afa-maina eto izany fa ny fatin'lah no raisin'ny havan'lah eto e! Sady tsy mba mahalala mangatsiaka ve elah le ty fa mbola sady mi-vocal elah no manao fitafy mitanjatanjaka ohatran'izao an! Amin'izay andro mangatsiaka be ty sady andro alina f'elah ve ahoana e? Tena mifona e! Ah! Aza vonoina izany fa tena raha leo rangaha mba handeha hody ah. Maninona aza mirediredy. Aleo rangaha hody. Ela be zany fa aleo tonga de vonoiny ho faty any ty raprezy e. Mety zany e. Eto ty le tady any hamatorako azy. Andraso ary e, andraso e. Reto le tady e, reto le safidy e. Ao elah fatorana anle mpamosavy ratsy. Fatory eo. Oh, kamory zareo. Mifona e, avelao ary mba hody e. Avia tsy mahazo teny gasy e. Mifona e. Vadiny raprezy ara efa tratranay ny vocal ny vononay ko. Maika fa elah. Tsy hisy tombo sy aly zany fa rehefa mpamosavy sy mpangalatr'olona dia tsy maintsy vonoina daholo n'iza na iza. Eny fa na dia akama be ako aza ialahy. Rehefa voafatotra izy dia aleo vonoina amin'izay rangaha, vonoina eny amin'izay. Eny ary e, rehefa tsy hamela handeha ary nareo dia avelao mba hilaza ny tena marina marina. Marina marina inona lazain'ilay eo e? Aza mandany fotoana eo lahy, aza mandany fotoana letsy e. Aleo izy aloha hiteny Raprezy azafady a. Eto ny fanazavan'lah. Za, za, mifona amin'lah letsy ry Safidy fa. Za no naka an-keriny sy namono ny zanak'elah fa tsy very zany e! Maninona tsara? Andriakiako ô! Tena tsy nampoiziko izany marina! Tsy meloka izany ny vadiko? Ie, tsy meloka izy fa za no namono an'ilay zaza. Tena marina za daholo ny tao ambadika ireny halatra olona sy famonoana olona ireny e! Bandy tsy vanona elah ry setra fa dia nahoana loatra le tsy manjary ty a? Inona ny antony namonoan'lah ny zanako sy ireny Olona rehetra ireny an! Inona hoa? Velonana e! Ohatran'ny nankarary ny foko ny fivoaran'ny fiainanareo telo mianaka. Nahatsiaro ohatran'ny hoe voatsindry nareo hany ka naleoko ilay tianareo indrindra novonoiko mba hampihena ny fahasambaranareo mivady. Za koa nge nisy nampanantena hoe mila olona atao sorona sy hakana atao ve? Maty koa rangahy mety amin'lah. Rahoviana kay vao afaka an-tsaintsika Olombelona ny fialonana e! An! Fialonana ve no namonoana olona ohatr'ireny? Ary ahoana indray ny amin'ireny olona sasany nalainareo an-keriny sy novonoinareo ireny? Inoako fa tsy fialonana intsony koa ny anton'ireny satria olona sahirana no betsaka tamin'ireny. Ah, sotasota fotsiny ireny e! Tadidinareo tsara angamba fa i Dada sy Monsieur le Maire amin'izao ihany no mpifaninana tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna. Dia tsy lany anefa i Dada dia tsy maintsy nataoko ny fomba rehetra mba haharatsy endrika an'i Monsieur le Maire. Ireny fangalaran'olona sy famonoan'olona ireny no hevitra hitako e! Amin'izay manko mba ho voaongana eo amin'ny toerana izy satria rehefa izy no ben'ny tanàna dia lasa manjaka ny tsy fandriampahalemana. Dia izay resaka ohatr'izany ve lesy ry Setra no nanaovana zavatra mahamoafady ohatr'izany? Oay! Reto ry zalahy fa niverina fa nga tsy tratra le mpamosavy ay teo e fa ahoana ary zany e? Nahoana koa ary zany e? Ah, matesa an'lah! Oay! Fa tsy le mpamosavy teo ve iny lasa iny e? Io vonoy zalahy fa za andeha hanenjika an'iny mpamosavy iny zao mbola tratrako any anie! Io vonoy ao! Ho aiza ianao no tsy ho azoko eo anefa e! Fongoriko hatramin'ny farany mihitsy ny mpamosavy eto amin'ny tanana eto. Tonga dia vonoiko mihitsy vao tratrako eo. Etoy dia tsy hitany ô! Tra-tena ry le tsy vanona ity ramafy a! Asehoy amiko ny hery tena hoe mafy tena. Kôzy be izany! Vazivazy amin'ny tena mantsy. Aiza tena izany e? Aza mifampitenatena raha mbola tsy niaraka tsena ary ty an! Raha tena mafy koa tena dia fantaro ny misy ahy eto e! Za ange tsy lavitra koa e! Ataovy tratra koa ary ataovy tratra koa! Ty ary aho dia asehoy f'aiza tena! Ay! Ay tsotra ihany! Zany ara-tantara izany! Ay maty a! Maty ary ity e! Mpamely tampoka le lava loha be ty a! Tsy nampoiziko nitondra izy iny tena. Oay! Toa mahay miala. Tena tena mantsy. Fa toa nanjavona. Mba lasa aiza izy teo? Safidy a! Ahoana? Tratran'ny sefo izy teo e! Tratran'ny sefo eo! Tsy tratra fa nanjavona tampoka teo e! Nefa ange dia efa voaveloko amin'ity hazo ity e! Mbola tsara vitany fa raha tsy tafatsangana teo nefa matiko. Aa andao zany hiverina tsika zay ty a, andao hiverina ary aloha e. Saika tsy tonga taty an-trano aho marina. Hoy, tena malemy izany tongotro izany. Marina mafy raha vita hamindra intsony aho. Aleo manao akanjo dia mitapoka ery am-pandriana rivatra. Fa inona ary iny hazo namelezan'ilay maty ahy iny teo e? Marina mafy tsy mpanjaka be ny tany iny. Ka tsy izay vao ho loza ny azo a! Allo, ay, ahoana ramose a? Ay, salama ve nareo any e? Hay ve a, zahay aty koa salama tsara ka. Hoe ahoana izay? Zao dia zao ve? Ody, fa misy inona ramose a? An? Vao hidy any amin'ny polisy? Eny ary e, ao fa ho avy aho. Misaotra indrindra ramose a. Dry, fa ndeha ho aiza ity ianao? Nga tsy hoe ho any amin'ny nenin-dRangory indray nareo sy Raprezy? Ka tsy maintsy miakatra any Antananarivo izao dia izao aho ry Anja. Vao hidy any amin'ny polisy any amin'ny ville hono ange izy sedra rahalahiko fa voaendrikendrik'ilay ramose mpampiasa azy hoe ny hoe nangalatra e. Henjana indray izany ko. Ka sao dia hiaraka any ary tsika e? Aa aleo ianao mijanona ihany ka. Aleo ianao miaraka amin'ny raprezy mankany amin'i Neny Rangory. Dia ahoana raha mahazo tsiny amin'izany aho? Ao fa za no hanazava amin'ny fianakaviana an'izany ka. Dia hazavao amin'ny raprezy ny antony tsy hahafahako mankany. Eny indray ary ko. Ora, mandrosoa fa tsy midy io e. Mandroso hono ry Anja, mandrosoa e. Ndao ary ko. Hay ve Benja ihany e. Inona vaovao? Tena olona tsy vanona ianao ry Neny Rangory a! Hay ve ka mpamosavy koa ianao ty e, an? Aza lazaina tsony aho fa za aza efa tsy tafatsangana eto am-pandriana tsony e! Efa zaho sisa. An? Fa naninona ianao? Midika izany fa tena ianao tokoa ilay mpamosavy alina e, izany mihitsy no izy. Nisy nively tamin'ny hazo be iny aho alina e! Saika maty tany aza aho fa mbola afaka nandositra ihany ko. Tonga tatrana dia tsy tafatsangana intsony, tsy afaka mamindra intsony ny tongotro roa. Eh eh, sahaza anao tsara izany e! Raha ireny namanay ireny aloha no nahatratra anao teo an! Tonga dia ny fatinao no noraisina teo eh! Ianao izany no nanome ody ratsy an'i Sitra ka nahatonga azy lasa mpivoaka alina? Any hoa! Eh, ie. Za mihitsy e! Trekako! Za ange no tena mpame ody ratsy an'ireo olona eto an-tanàna ireo e! Marina mihitsy ianao e! Dia mbola nisy nidirako koa ireo olona very sy maty ireny e! An? Fa ahoana? Andraso ho tantaraiko e! Nataonay sorona ho amin'ny masina ireny zazakely tsy nanan-tsiny maty ireny e! Fa ireo olon-dehibe maty novonoina kosa, nety ho setra ndraika nanonganana an'i Monsieur le Maire teo amin'ny maha ben'ny tanàna azy. Izy no namono an-dre fa tsy za e! Niaro ireny zazakely ireny ihany. Tsy nisy nidiran'ny vadinao ireny Prezida fa za setra ihany no tompon'antoka tamin'ireny aho. Mivoaka alina fotsiny vadinao. Ramatoa be tsy manjary ianao e, tena tsy manjary fa ny atsy be ny firenena nareo. Raha tonga teo aloha safidy dia matiny teo ianao. Soa ihany fa voantso tampoka any amin'ny ville izy. Ary maninona moa raha tonga dia vonointsika eto io ihany za ndao vonoina eto a. Voaka re, mamelà re ny hadisoako e. Efa resy anie aho e. Aleo rangaha vonoina any mihitsy ianao a. Raha mbola velona eto ianao a, dia mbola hisy mpamosavy sy mpamono olona foana eto an-tanàna eto. Izay tsy ny efa maty dia aleo ampanarahana azy koa ianao e. Aa, oka kosa Rapresy a. Ah, zany no izy e. Izy ary io efa mampalahelo be tsy mahatsangana eo am-pandriana eo. Ndao handeha fa aleo izy ho eo ka. Ah, o ry Anja, io ange izany ka anisan'ny fototra nahafaty an'ireny olona very ireny e. Dia avela fotsiny amin'izao io. Aleo eo fa mahita hevitra aho e. Hoe ahoana izany hevitrao izany koa e, hoe ahoana? Ndao aloha hiala tato isika dia any ivelany any resahako anao. Ah, Raprezy marina e. Dia ahoana Raprezy e? Inona ny vaovao no tonga maraina aty ohatran'izao aloha? Mipetrapetraha aloha nareo, mipetraha. Misaotra betsaka leroa, tena misaotra e. Hay ve efa ato Raprezy e? Misaotra namaly ny antso Raprezy a. Ah, tsisy isaorana re fa ianao aza no tena isaorana ko. Tsy azoko. Fa inona moa izany ny antony niantsoanao an'i Raprezy ho aty ry Anja fa misy inona a? Io lazao azy ny resatsika ireny Président azafady a! Aleo ianao mihitsy manazava azy aminy. Eny ary e. Fa misy inona ry reto fa tsy azoko a! Lamina aloha se fa tsy hoe resaka mampatahotra ange ilay izy fa resaka fanasoavana e! Ie! Ie! Efa iaraha-mahalala moa se fa marary mafy tsy mahatsangana ao am-pandriana eo intsony i Neny Rangory a! Havan-dry Vero an! Efa maty mihitsy moa ny tapany ambany ka namoaka fofona ratsy an! O Raprezy a! Dia inona moa izany ny idiranay amin'izany ka? Aleo hijalijaly eo fa olona mpamosavy mpamono olona iny! Eny e! Marina ange izany tenin'i se izany e! Fa ny zavatra tsy fantatro anefa dia ity, tsy ho faty izany mihitsy ny Nenin-dRangory raha tsy mifindra amin'ny olon-kafa ny heriny. Izany hoe raha tsisy mandray mihitsy ny tanany tsy ho faty izy. Ireo fianakaviany rehetra anefa tsy misy mety mandray ny tanany. Tsoriko amin'izay fa efa tsisy manome sakafo sy rano intsony ange izy eo fa tsy mety maty mihitsy e! Izany ve Rapresy e? Eny hoa! Ka izany indrindra no anantonako an'se ohatran'izao. Efa nolazain'ny vadin'se tamiko daholo mantsy le vitan'se, ilay hoe vao mamangy olona marary se dia maty iny olona iny ora iray aorianan'izay. Humm, zay vao azoko. Izany hoe mila mamangy an'i Neny Rangory aho izany dia avy eo izy maty? Tena zay mihitsy le tanjona ry Safidy a! Amin'izay manko mba tsy mifindra amin'ny olon-kafa intsony ny hery ratsiny. Mazava tsara. Ka ahoana? Vonona se hanao an'izay? Raikitra izany Raprezy a! Humm, tena tsy nandalo tato an-tsaiko indray ny hevitrao iny ry aza. Tena nety ilay izy ary maty any le neny rangory tsy vanona iny. Na izaho koa aza ry saika tsy ninoko. Maty neny rangory, maty setra, maty vero vadiko. Ireo ilay mpamosavy sy mpangalatr'olona ary mpivoaka alina teto an-tanàna. Tena tsy afeniko anareo mivady fa mbola tiako ange iny vadiko iny e. Noentin'ny fo tezitra aho ilay tamin'iny dia nahavita namono azy. Tena nanenenako ihany e. Hay kay tsy anisan'ireo namono olona izy fa mpivoaka alina fotsiny. Zay ary hoa le efa nampiahiako. Tsy dia mety loatra ange Raprezy le manapa-kevitra anaty fahatezerana fa lasa manaotao foana e. Tena marina izany ry se a. Efa rano raraka tsy azo raofina intsony moa reniko. Fa hono hoa Président? Ahoana izay ry Anja? Raha mbola velona teo ve ny vadinao dia namela ny helony sy mbola nanambady azy ihany ianao? Ry Anja koa izany dia tsy azoko. Maninona raha adaboka any izany resaka izany? Tsy hitako intsony izay ilana an'izany ko. Aa, tena ilaiko mihitsy izany ka! Valio aho Président azafady a! Eny e, inona intsony tokoa moa no ilana an'izany e? Fa eny e, matoa nanenina nandoa azy velona toy ireny an, dia namela ny helony aho ary mbola novadiako izy na dia mivoaka alina aza. Renin-janako rahateo izy e! Saingy efa tsisy azo atao intsony izany e! Izy aza efa maty lasa lavenona ko! Izao ary an! Tiako milaza aminareo fa i Very vadin'ny président dia tsy maty akory fa mbola velona soamatsara any. Ma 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 maninona tsy maninona tsy. Aza mirediredy eo anao ry Antsa. Efa za sy Raprezy zao no nandoro azy velona tao amin'iny tranontsika taloha iny dia mbola velona ahoana indray? Ino ako? Gaga amin'izany tenim-badin'i Seza indray aho an! Hitanareo? Rehefa niala teo amin'iny trano nandoroanareo azy iny nareo an, dia tonga teo aho namoha varavarana ka nanala azy tao amin'iny trano iny. Avy eo nasaiko niala teto an-tanàna izy. Tany mahavelona tanàna misy an'ny zokinay izy no napetrako. Andrikatso ô! Hay ve nisy an'izany e? Ie! Gaga ange izay tsy nahita na dia taolam-paty iray aza tao amin'ilay trano e! Hay ka navotanao izany izy? Dia, dia tsy maty indray izany ny vadiko? Eny ho'a! Mbola any izy ary efa mpitsabo malaza sy mahay. Tena tsy azoko. Fa mpitsabo malaza sy mahay ahoana koa e? Ny tena marina, mpamosavy mpamorik'olona tokoa ny bebe Andry Very fony fahavelony. Tsy mba nampiasainy tamin'ny tsara ny fahaizany nilalao ody. Rehefa nifindra tamin'ny Very moa ilay izy dia lasa mpivoaka alina koa izy. Izy ilay navotako iny dia nanantona mpitsabo gasy izahay. Tamin'izay no nolazain'ilay mpitsabo fa afaka nasoavan'olona ilay hery nifindra tao aminy fa tsy entina hanaovan-dratsy intsony. Nataony very tokoa izany ary lasa tsy mivoaka alina intsony izy. Rehefa ampiasaina amin'ny ratsy hono kay ilay izy dia lasa mampivoaka alina. Safidy a! Vero ange ilay mpitsabo nanasitrana ny tandrify anabavinao e! An! Tena marina hoe? Eny ho'a! Efa tena niova fo izy! Fa aiza no misy ny vadiko fa mila mahita azy aho e! Aiza hoa izy, aiza? Ity re ary vadiko a! Velona? Andray ry vadiko! Hay mbola velona tany ianao? Mifona vadiko a! Mifona ry Vero! Tena miala tsiny e! Rariny loatra ny anareo raha nahavita nanao ahy ohatran'ireny nareo. Efa niova fo aho izao. Tsy mpivoaka alina intsony aho fa efa mpitsabo mahay. Vero a! Mbola vonona ny ho vadiko ve ianao e? Eny. Matoa aho tonga eto dia mbola vonona aho Benja. Misaotra akia ry Vero malalako a! Ah, tonga soa eto an-tanàna indray izany ianao ry Vero ko. Misaotra indrindra. Hum, ka honina eto indray izany ianao? Aa kosa e! Efa maty ny niheveran'ny olona azy teto ka aleo tsy miverina eto intsony izy. Afaka mivady ihany tsika Benja fa ilay hipetraka eto kosa tsy mety amiko intsony ah. Efa nahavita trano koa aho mantsy any ho any e, any amin'ny misy ahy any. Ka aa ka hanaraka anao aho izany ko! Hanaraka anao za sy ny zanatsika raha izany ka! Tena fahasoavana be ny androany ry reto a! I Neny Rangory sy Setra mpangalatr'olona sy mpamono olona efa maty avokoa. Very koa moa izany tsy mpamosavy intsony no mbola velona ihany koa. Tsy inona moa izany fa dia foana izany ny mpamorika sy ny mpamono olona teto an-tanàna ko. Aza adinoina anefa fa ny tanàna tsy ilaozana adala sy mpamosavy a! Mila mailo sy mitandrina foana isika re olona a! Tena marina izany Raprezy a! Kolo FM nanolotra ho anao Alatsinainy, tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinèse. Niaraka tamin'i i Anita, Niravo, Sofaniry. Nandre feo i Anjanekena. Nandrindra ny lafiny teknika, Dina Montero. Nanan-tontosa, Djihad.